Sivy amby telopolo taona androany ny raharaha kung fu. Isan'ny tafiditra eo amin'ny tantaran'ny tolom-panafahana amin'ny Madagasikara ireny raharaha namparahelo ireny ka dia tsy ahivona vetivety, tsy azo adinoana indrindra amin'izao fotoana izay mahamaivay eo amin'ny fitediavana izay tena fahamarinana ary tanytandalàna eto amin'ny tanintsika. Izany no ela fa iezahana ho atsaina ny fotoana somary mbola tarakely ihany eo le mahagasy izay indrindra ny tokony ialantsika ka ialana tsindra taraiky kely. Fa manodidina izay resaka fotoana izay mihitsy no votoatiny resaka androany. Fotoam-pialatsasatra moa fotoam-pialatsasatra moa izao na vakansa fa ny raharaham-pirenena tsy misy fialatsasatra izany. Ka tsy maintsy mijoro ary tsy maintsy miteny fa tsy te hanandratsy satria tsy maintsy manabaribary sy manankina ny tsy mety sy ny tsy fahamarinana sy silany izay misy sy mitranga eto amin'ny firenena. Izahana ahodikodina amin'ny fomba rehetra mba hahavarimbarina ny vahoaka fa izay indrindra no tsy maintsy hijoroana amakina vantsilana an'izany zava-misy tsy mety sy tsy rariny izany satria tsy te ny atonga ny firenentsika ho firenen'ny baroa tsy tandalàna tahaka izao izay efa mioropaka manomboka mioropaka eto amin'ny firenena noho ny tsikombakomba miaraka amin'ny fitsarana hatramin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mato tonga amin'izao zavatra tsy mety sy tsy rariny izao ny firenena malagasy. Toy ny tsy misy ihany rehefa tsy hajaina ny lalam-panorenana nefa izany firenena tsy misy lalam-panorenana firenena tsy misy lalam-panorenana izany dia tsy firenena satria tsy misy lalàna fa firenena gaboraraka mandefa hoany fa hoany mandeha gona io le antsoina hoe repoblika bananiera. Ka sady tsy misy lohany tsy misy vodiny ary efa teny izany mihitsy no misy eto amintsika ankehitriny ka manao izay tany kibony ireo milaza azy ho mpitondra tao anaty faraoko sosina satria raha izao zava-mitranga sy raha mahity izao dia tsy misy fitondrany izany intsony eto amin'ity firenentsika ity. Ny tenany moa nefa nametraka ny fanontaniana tamin'izany hoe misy fanjakana ve eto tany misy fanjakana ve eto Madagasikara. Tamin'izany izy mbola teo amin'ny toeran'ny mpanenjika mpanolotra ka ny valin'ny fanontaniana verina ny amin'ny fanontaniana napetrany tamin'izany dia tsia satria na de ny tetiandro na kalandrie matotra aza tsy misy
eto amin'ny firenena malagasy, eo amin'ny resaka fifidianana filoham-pirenena zany ny solombavam-bahoaka, izao ndray koa ny fifidianana ben'ny tanàna izay nanaovana prolongation ary nany daty hanaovany zany ary zany dia mbola tsy fantatra, ka tsy misy fitantanana ary tsy misy lamina, tsy misy fanajana ary tena tsy misy firahirahiana ny lalàna velona voarakitra ao anatin'ny lalam-panorenana izay tokony arahina momba izay resaka tetỳ andro fifidianana eto amin'ny firenena izany. Amin'izao fotoana moa dia ao anatin'ny Jeux Olympique eto Frantsa, eto Paris isika. Ny Jeux Olympique dia isaky ny efa taona ary misy ny comité international na CIO na comité international olympique izay mandrindra sy mandrainga sy mandamina an'izany fihaonana ara-panatanjahantena iraisam-pirenena izany. Isaky ny efa taona no misy ny fananana ohatr'izao, efa vita lamina, fantatro hoe andro inona no iandohan'ny fiandohan'ny lalao ny fananana, andro inona no isin'ny fifaninanana eo amin'ny faninana rehetrarehetra. Resaka kilalao io nefa dia efa vita entitra ny calendrier sy programma momba an'izany. Ohatra kaiky azotsika raisina ny Jeux Olympique io, satria io ara resaka lalao, resaka kilalao dia misy zavatra fipetra entitra na disiplina na programma, ka eritrereto zany hoe firenena, firenena malagasy isaky ny dimy taona no misy ny fifidianana, satria tapitra amin'ny mandat dia tokony isy fotoana entitra izany manapaka izay andro anaovana ny fifidianana sy andatsahana ny ireo kandida izay mirotsaka amin'izany. Ny hitateto amintsika dia tsy nisy na iray tamin'ireo fifidianan'ireo na filoham-pirenena na depute ben'ny tanàna moa ity tsy lazaina intsony hoe nisy daty mazava entitra fantatra hatrany am-boalohany ary naharaky ny lalam-panorenana ary tsy niova. Ny resaka fifidianana filoham-pirenena moa dia efa irahantsika nahita ireny, isy tsy isy farany nisy ihany, ny vazaha tsy tokony afaka irotsaka ny rotsaka soba tsara dia izao ny vokany, mitohy ny agegena. Resaka prime ministre, satria miainga avy any amin'ny ny filohan'ny repoblika no manindry ny prime ministre arakaraky ny maronisa ao amin'ny antenimiera. Ny resaka depute, fifidianana depute dia reny efa raha nahita reny koa ny savorovoro tamin'izany, dia ny afara amin'ny fifidianana feno alabato efa mazatra depute tsy legitime, zany hoe tsy ara-dalàna no voafidy ao anatiny, misy efa manana dossier ohatra akaiky depute imbiky izay ministre ny fitsarana teo aloha voaroroy sy voatonotonona tamina resaka
tamina resaka kolokolo avoleta tsy nisy toiny nanjavona dia io izy miverina soma tsara dia lany depute io olo loatra zany tsy tokony ho afaka irotsaka fidina ntsony ho solombavam-bahoaka tsetsatsetsa tsy aritra ihany iny eo koa ireo depute 5 amby 50 azony ny atao hoe tsy miankina na indépendant mbola betsaka lavitra noho ny depute ny antoko ny atoko matanjaka indrindra ao Madagasikara ny tima na ny ASVM zavatra tsy mitombona mihitsy zany zavatra zany satria olona tsy manana projet sosialy sy projet ho an'ny firenena no tsy misy lamma hitondra amin'ny firenena no mameno atao mpandanja sarbo famadika palitao iantohana ny maro anisa ao anatin'ny antemeraka izany no ny fidianana an'izay io prime ministra dia tsy magagitsika raha miverina fanoteriny ngiatsay zavatra resaka tsy misy lohany sy vodiny tsony fa zany hoe efa tsy manjary tsony mihitsy ny resaka fandaminana sy fitantanana an'ity firenentsika ity eo amin'ny resaka ben'ny tanàna moa zany dia efa tsy resahana ntsony zay nahalavainy izay ny fitoam-piasana izy ireo nefa avatra tena andry ankinany ny fiainan'ny vahoaka napitrisany any fotony zany ben'ny tanàna zany dia verina amin'la resaka resaka fanendrena ny prime ministra avy amin'ireo satria hoe nahazo ny maronisa ny antokon'ny mpitondra mpitondrana dia manendry fanotelo ny angiatsay ngiatsay zay fa intelo prime ministra doublon matoto tsy hita sady tsy nanao inona na nanao inona tao anatin'izay eny taona lasy zay ka inona indray mbola antenaina ho ataony amin'izao fotoany izao zavatra nahafantarana azy dia ireo volamena ny vadika vy tao anatin'ny coffre-fort ny ministera zay nosahaniny tamin'izany fotoany izany ka prime ministra matoto zay tsy ilegitime zany tsy ara-dalàna raha ny fandehany zany savorovoro eo amin'ny valim-pifidianana isan-karazany zany ary efa tamin'ny 20 Jolay notendrena 20 andro aty aoriana mbola tsy misy mahatsangana ny gouvernement zany hoe mandegona zany le firenena malagasy efa ministra 7 no nanao demissionna niala nirotsaka depute dia izao eo tsy fenontsony zany ny gouvernementa na dia nasaina mbola nitoy ara ny andrakiny ty prime ministre ty moa tsay efa sady nisolo président par intérim vonjomaika avy eo niala ndray dia izao niany mody niala dia avy eo ndray nitendrena zavatra resaka tsy haintsony e ary mety mbola hiala ndraiky io tsy hoe lahatoato zavatra tsy haintsony firenena mandegona ny zava-misy eto amintsika ka nresaka be ny tanàna koa dia torak'izay efa tsy lezitima intsony zany hoe efa tsy ara-dalàna satria efa tafahoatra ny manda tokony esana ka zany rehetrarehetra zany dia misy tompony andraikitra voalohany mahatongo zany dia ny filoham-pireneny zay manitsakitsaka sy tsy manaja ny lalam-panorenana ka mila fahaizina
mila faizina, mila faizina amin'ny haute cour de justice zany. Ka raha ny tokony ho izy dia tokony hisy empêchement, nefa moa vokatr'ireo resaka voalazako teo olo ireo hoe antemera tsy ara-dalàna efa voavidy, zany hoe efa vero efa voafaty. Ka ho faranako ny teniko voalazako farany teo fa zao toedra tena tsy ara-dalàna, tsy araka ny lalam-panorenana, zany hoe manitsakitsaka tanteraka ny lalam-panorenana, dia tsy fampiarana ny tetiandro amin'ireo fifidianana eto amin'ny firenena rehetra, manomboka tany amin'ny filoham-pirenena, ny depute ary zao hatramin'ny repen'ny tanàna, dia mendrika, tena mendrika sazy, mendrika faizina ny tompon'andraikitra, dia ny filoham-pirenena. Ny amoa ataoko anaty farako sosina foana hoe filoham-pirenena, satria tokony izy ary a efa tsy tokony filoham-pirenena eo izy raha ny lalàna malagasy, lalam-panorenana. Ka empêchement no mendrika ny olona tsy manaja ny lalàna ohatra zany, na izy izy na izy indrindra moa fa zany filoham-pirenena zany, dia tokony alàna teo araka ny lalàna. Misy fotoana raha natsiarotsika tamin'ny andro fitondran'ny Rajaonarimampianina, dia resaka haute cour de justice, zay no nilaina azy, zay natao mba analana azy amin'ny alalan'ny empêchement, satria hoe tsy manaja ny lalam-panorenana, satria tsy tapatsangany ny haute cour de justice efa taonany ma taty aoriana. Ty resaka gouvernement aloha ray de efa tokony tsy eo tsony aloha le prime ministre, satria 20 andro aty aoriana aloha mbola tsy afaka manangana gouvernement. Ny fifidianana efa firy andro taty aoriana vao nandeha ny fifidianana député. Zao ny fifidianana ben'ny tanàna dia mbola ny ekipo miompy, ka ny tena olana dia io antenimerapirenena bidon stopon io, zay efa nylazaiko teo. Fa ny akamarony ao dia député indépendant tsy misy varany, zany hoe olona efa voavidy amboalohany natao hiantohana ny fahazonany maro anisa ao amin'ny lalam-panorenana io. Ka ao nefa miainga ny empêchement, ohatrandreny efa tamin'nisy fotoana tsay efa olona dia solombavahoaka 500 no nanaosony ny alany teo, dia reny mbola io izy eo ihany, ary mbola io izy mbola notendrena vaovao ihany. Ka midiky zany fa sistema biaisé, zany hoe efa diso tanteraka tandreny milalaoko dikely ireny, efa mangalatra efa hoe tsy maintsy io koa na mivoaka eo, dia efa verouillé, zany hoe tsy afaka manova ny tsy mety raha mbola ireo ny eo, raha mbola ireo député ireo lazaina fa maro anisy ireo ny eo, raha mbola io ACCI io ny eo, ary raha mbola ny CENI no eo. Ka dia mametraka ny voloma mandra-peona antsika rehetra indray, andinika sy eritreritra, ary anao izay tokony adidy sy andraikitra hialana amin'izao, satria ao anaty impasse, zany ao anaty kizo ny firenena malagasy, varina kady ka dia adidintsika rehetra manavotra amin'ny firenena. Mandra-peona indray, tompoko lahy sy tompoko vavy.